Tohizantsika amin'ity vidéo ity indray a le rano sy varan'ny Mahaleo a. Efa nianarantsika le ohatr'izao aloha hoe ataoko miadana a. Tohizantsika amin'izay ary le izy. Ito le ohatr'izao a, misabaka be ohatr'izao, septième case sixième corde de auriculaire eto amin'ny huitième case deuxième corde, index eto amin'ny première case première corde. Ohatr'izay le izy hoe. Ohatr'izao ary, six a, de avy eo le première corde a, de avy eo deuxième a, de avy eo première, zany hoe de avy eo mivadika ato de ato. Ty a eto amin'ny sixième case troisième corde de ty a septième case deuxième corde, zany hoe ataontsika hoe groupe anankiray mitambatra zany a. De ny groupe faharoa ohatran'izay ihany fa le famaranana miova, lasa ary tsika am'le groupe deux. De eo no miova ny anazy, tsisy an'le hoe fa tonga de de avy eo a ahoana raha ny fanaovana an'izay indray. Aorianan'le ohatr'izao zany le groupe deux hoe de ato ianao mandray anazy. Quatrième case a de ty deuxième, ty première corde de ty troisième corde de avy eo ato, zany hoe tendrena indray ity a de ito indroa de avy eo mi, zay. De le accord mi ohatr'izao fa eto de efa tendrena le basse mi hoe ataontsika daholo ary a izy rehetrarehetra de vita le intro de mianatra hira fotsiny a rehefa manaraka. Lasa ary tsika. Ataoko miadana be farany ary izy rehetrarehetra. Zay ary ny vidéo antsika androany a.